طب بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم ثم أما بعد ظنلنتني مديرة si makalaza nitutsika Allah isika ilaina haratsika ari tsy mitsahatra atsika mandefa salawat mandefa fiarabagna feno fitahiana avy amin'ny tombotsika Allah walay mpaminantsika malalatsika Muhammad sy ny fianakaviany ary ny mpanaradia azy rehetra mandrapitaperanyity dunia ety soratsika Allah fa mbola namezany tombonandro atsika mbola namezany tawfik ka manuhi ni dartsika le darsi mtondra ny loteny al-madahib wal-milal ni fianaratsika ity boky ity le boky al-mazahib wal-milal les mazhab et les sectes ireo karazana mazhab misy sy ireo karazana secte ato amin'ny finoana islam eny atrazao atsika mbola amin'ny introduction mbola amin'ny page 5 6 mbola mresadesaka atsika mahakasika ny asbab al-ikhtilaf baina an-nas ireo antoantony zavatra izay mahatonga ny tsy fitovizan-kevitra ny tsy fitovizan-kevitra amin'ny samy olombelona nilaza araka voalazany ty manampahaizana nanoratra ity boky ity tsy izay zany fa docteur Mohammed Abdurrahman al-Ustaz bi Jamiat al-Qura Mamlakat al-Arabia Saudia bi Makkah ty manampahaizana nanoratra ity boky ity tsy izay zany fa Ustaz docteur Mohammed Abdurrahman izay mpampianatra ao amin'ny université al-Qura ao la Mecque Arabie Saoudite laza izy ny antony nazavainy tsara mitsika ary hitatsika ireo antony mahatonga ny tsy fitovizan-kevitra voalohany izy al-ghumud al-mawdu' fi dhati ny hasarotany le zavatra resaha na hoe ny zavatra resahana zany tsy mazava tsara faharoa izy ikhtilafu ar-raghabati wash-shahawati wal-amzija ny tsy fitovizany hetahitam-po sy ny sitrapo ary ny mokondoha ny tsirairay ary laza koa izy fahatelo ikhtilaf al-ittija ny tsy fitovizany zavatra ny anarana ny tsy fitovizany zavatra ny anarana na ny fahalalana misy amin'ny samy olombelona ty manampahaizana momba ny fitsaboana medicine ty manampahaizana momba ny fanamboarana trano ty manampahaizana momba an'izao ty manampahaizana filozofia ty ohatran'izao dia io koa izy dia misy fiantraikany mahatonga ny fomba fijery tsy mitovy satria tsy mitovy ny trakefa tsy mitovy ny fahalalana na ny fianarana izay nahay fa efatra taklid sabiqin ny fanarahana anjambany ireo ny aloha lalana atsika na fanarahanao anjambany manampahaizana anankiray ka heverinao fa io manampahaizana io zay zavatra rehetra teneny diavatra masina avy amin'ny tombotsika Allah tsy possible izy mety diso ary ny ankoatra izay manohitra mifanohitra aminy dia anatin'ny fahaverezana ho any amin'ny afobe mandrakizay ary izany anisany zavatra mitondra amin'ny disadisa tsy fitovizan-kevitra ny fiheverana fa misy olona anankiray dia ohatran'ny mpaminany mahasoa la yukhti abadan la fima yaqul wala fima yaf'al na am zavatra teneny na am zavatra resahany na am zavatra ataony dia marina sawab avokoa zany no isan'ny zavatra mahatonga tsy fitovizan-kevitra mahatonga fahadimy izay efa niresantsika ary mbola ho resantsika kely ikhtilaf al-madarik ny tsy fitovizany fahatakarana ny fahazahoana izana amin'ny samy olombelona satria tsy mitovy ny fianarana nataon'olo tsy mitovy ny diploman'olo tsy mitovy zany ty avy any ambanivohitra ty avy amin'ny tanàn-dehibe ty avy any Europe tsy ka ny tsy fitovizany amin'ny
fianarana natao na amin'ny fahatakarana amin'ny intelligence na amin'ny saina le dia mitarika tsy fitovizana amin'ny hevitra amin'ny fazahoana zavatra anankiray. Zany natonga ilay malalatsika mpaminantsika Muhammad miteny mana hoe khatibu nnas ala qadri anqulihim, rehefa miresaka amin'olo ianao tsy njova ny sainan'le olo, ny fomba fisaina olo nahita fianarana vity. Ino ny fianarana nataony? Satria ny fianarana maro na dia ataony finoana islam mbola maro koa ny spécialisation fa tsy ny olona rehetra nanatra diny dia afaka miresaka, satria ny diny koa zany mitadasika miresaka amin'ny rafiny rehetra na hitakhasus ny spécialisation ary tokony fantatranao iza ny olona resahinao. Zany mahatonga ny olona manampahaizana rehefa manoratra boky dia tsy hoe izy mietraketraka amin'ny diplôme anagnany fa izy manoratra CV mba hafantaran'olo iza izy, inona ny fianarany nataony, satria tsy ny olona rehetra dia afaka manoratra boky, tsy ny olona rehetra dia afaka miteniteny amin'ny zavatra anankiray, fa zay olona nianatra amin'ny zavatra iny, nandalina iny zavatra iny no miteny amin'ny zavatra iny. Ulama ahadith غير علماء التفسير غير علماء الفقه ny manampahaizana amin'ny hadith dia tsy ireo manampahaizana amin'ny tafsir, tsy ireo tena manampahaizana na dia mahay tafsir ireo fa tsy mitovy satria samby amin'ny spécialisation. Ikhtilaf al-madarik ny tsy fitovizany fahazahoana omesantsika ohatra miloko ohatra mazava azo tsampantarana antsika rehetra amin'ny sirat an-nabawi amin'ny boky Rahiq al-Maktoum rehefa izy miresaka Ghazwat Bani Qurayza page 287 amin'ny boky Rahiq al-Maktoum izay mila miverina amin'izany boky izany ary namezana koa zany ny référence amin'ny kutubu sira. Ulama ireo manampahaizana nanoratra ny boky sira tantarany mpaminany rehetra dia ny tantara ity tranga ity. Rehefa vita ny Admasna Ghazwat al-Khandaq, ny Admasna Khandaq izay na Ghazwat al-Ahzab izay nangady lavaka be zany mpino islam tamin'ny niarovandreo zany ny tanànan'ny Madina tamin'ny fanafiana izay nandro azy ireo. Ka tamin'ny alina farany nandritra ny fotoana marina fa tsy dia Ghazwat al-Ahzab no resantsika eto, ka tamin'ny alina izy koa zany efa nentin'ny Abu Sufyan ny miaramilany ka niverina izy, nandositra izy, Allah nandefa rivotra ka natahotra izy ireo ka lasa nandositra. Dia tamin'ny maraina ny faly ny mpino islam satria tsy naratra, tsy nisy maty fo manaina dafa voaka mandesy tsy potika ny tanànany Madina. Ka tamin'ny solat dhuhr tonga Jibril niteny tamin'ny mpaminany fa hoe anareo efa nametraka ny sabatra nareo nefa zahay mbola tsy nametraka ny sabatra, ndana nareo amizao dia mitodia hoany amin'ny Bani Qurayza ireo izay efa nifanaraka tamin'ny Abu Sufyan fa amin'ny maraina hamezandreo lalagna avy amin'ny atsimo Madina ny tanànany nisy ireo Jios Bani Qurayza hagnabiagna lalagna hafahany ireo fahavalo hanafika sy handripaka ny vahoakan'ny Madina tamin'ny alina. Allah nanao zay natao na fahefany ka nandositra izy ireo. Ny foa maraina mpaminany mbola tsy nieritreritra ny hanafika ny Bani Qurayza jazaan bima fa'alu noho faty valy nataony izy ireo. Jibril nidosy nitony tamin'ny ka mpaminany sallallahu alayhi wa alihi wa sallam niteny izy tamin'ireo sahaba ny mana hoe la yusalliyanna ahadakum al-asra illa bi Bani Qurayza, tsy misy mahazo manao sala asr ny tsirairay aminareo reha tsy tonga any Bani Qurayza. Ka lasa izy ireo nitodidoany miaramila rehetra ho any Bani Qurayza 3000 muqatil, 3000 miaramila. Ka tany andalana mpaminany niteny hoe tsy misy mahazo manao sala rehefa tsy tonga any, ka tany andalana izy ireo rehefa adrakatrahum al-asr tonga ny salat ny wakty ny salat al-asr. Ka izy ireo rehefa tatry ny salat al-asr
dia niteny ny sasany maro tamin'izy ireo niteny fa hoe innama arada minna al-isra fi at-tariq. Ny tena tiany ambarany mpaminany izy mila atsika hiazakazaka handeha malaky beka atsika avy agny alohany qabla ghurubi shams. Ny sasany niteny hoe non, izy niteny atsika tsy mahazo manao sola raha tsy tonga any amin'ny toerana izay ho aletsika any amin'ny tanàna ny Bani Quraida ka ny zararoa tsy mitovy ny fahazahoan'izy ireo ny teny ny mpaminany. Ny sasany naka ny votoaty ny teny fa hoe izy mila atsika andeha malakilaky avy agny atsika bonera alohan'ny masoandro tsofotro ka sasany nanao sola tamin'ny lalana tamin'ny wakty laso ary ny sasany dia tsy nanaiky nagnano sola izy koa tsy ireo fa tonga ta Bani Quraida ba'da al-isha eo reo vao nanao solat al-asr. Rehefa tonga ny mpaminany lam yu'annif ahad, tsy nanome tsiny ary tsy nanao agressif herisetra tamin'izaniza tamin'ny vondrona anankiroa na reo nanao sola taty ivelany tany an-dalana na ireo nanao sola tany rehefa ny tonga tany. Ikhtilaf al-madarik, ny fomba ny tsy fitovizana amin'ny fahazahoana dia tsy zavatra manimba zavatra agnatin'ny finoana. Ny zavatra tsy azo ifandiran'ovana dia mazava amintsika hoe ny libab al-aqida shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah ary ny imani bi yawm al-akhir. Ka izany no mahatonga ny islam tsy mitovy hevitra satria indraindray le manam-pahaizana ny darsa tokony entina amin'ny ankizy folo taona entina amin'ny ndehibe, tokony andesina amin'ny ndehibe entina amin'ny ankizy folo taona. Izany natonga taitsika amin'ny école hoe misy taona hatramin'izao mbola maro université tsy mandray mpianatra latsaka ny 20 taona na dia izy fa manana baka 13 taona tsy 12 taona fa le signe al-umr sinni le temps mba manana toerana misy rôle misy tokony jerena en considération tsara zany le taonany olona resana sy ny mari-pahalalana nazy. Ka izany mihitsy no antony anisany antony mahatonga ny tsy fitovizan-kevitra entre zanak'olombelona ikhtilaf al-madarik, ny tsy fitovizany fahazahoana ny resaka na ny zavatra resana. Fa inona farany amin'ireo tsy hoe farany fa io no lazainy ty manam-pahaizana nanao boky ty hoe ar-riasa wa hubbu sultan, ny fitiavana ho filoha, ny fitiavana ho lohany sy ny fitiavana fitona. Hadha aidan min asbab ikhtilaf wa khususan fi al-manahij as-siyasiyya fa inna kathirina mimman yarghabu fi sultan yantahuna ila ara tata'allaq bil hukm. Tiko izy dia nisany fitiavana seza, ny fitiavana fitondrana, fitiavana ho lohany, fitiavana ho tompon'andraikitra, responsabilité izay hitatsika izany aretina izany nata ato amin'ny finoana islam, ato amin'ny association musulman hitanao maro jiaby sy lohany ka zay olo atao président io tsy kely izy koa tsy izy président io mahita critique fo manaratsiratsy jusqu'à isan'andro atsika miady lohany miady président ata président hitatana maskiriny nanjary mikorontana isakolo mila mitantana. Ka io izy le mpanoratra ny boky ty indrindrandrindra fa ireo olona tia olohana amin'ny fiarahamonina dia mahita zavatra tenenina ihany manaratsiratsy le olona eo amin'ny lohany, le olona mitondra izy baika zany ary mahita mahay miresaka izy karaha izy faran'olo hendry, faran'olo manam-pahaizana nefa izy rehefa tonga eo dia tsy anova zavatra, tsisy zavatra pare koa zany zavatra taona. Hubbu riasa wa hubbu sultan, ny fitiavana ho filoha, ny fitiavana anisan'ny zavatra tsy mampitovy hevitra ka mahita zavatra teneny, mahita kritika satria izy mahita raha tsy anaratsiratsy, raha tsy miala io zany le bio responsable izy tsy ho avy eo fa tsy hoe anao nge afaka mitondra ny anjara brikinao ihany
na anao eo amin'ny lohany na anao zany vahoaka tsotra mampandroso ny fiarahamonina, mampandroso ny firenena, na mampandroso ny finoana, na mampandroso ny jamaa izay iagnanao, fa tsy hoe zany anao paka anao zany ny lohany zay vo anao zany tranquille. Le miala tao igny koa zany dia mahita critique tsy fitovizan-kevitra di teraka ny polémique, teraka zany ny ady baina an-nas wa baina al-muslimina, ny tsy fitiavana ho filoha, ny fitiavana ho mpitondra dia anisan'ny zavatra antony lehibe mahatonga tsy fitovizan-kevitra ato amin'ny finoana islam. نكتفي بهذا الكرد أما manaraka tsika iresaka asbab ikhtilaf al-muslimin. Raizano tsy mampitovihevitra ny olombelona amin'ny ankapobeny, inona ary no mahatonga tsy fitovizan-kevitra ato amin'ny finoana islam. Izany no voasambasantsika ny takilera page 9. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.